Aleloia! Miarahaba antsika rehetra ry havana amin'ny alalan'ny vidéo indray ankehitriny amin'ny anaran'i Yeshua Mashiah ilay antsointsika ihany koa hoe Jesosy Kristy Tompo. Dia ho ampitomboina amintsika tsirairay avy ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra Ray ary koa ny firaisana amin'ny Fanahy Masina. Miaraka amin'i Jesosy Kristy moa izany isika dia alohan'ny hivavahantsika araka ny mahazatra dia omeko ety am-piandohana izany ny lohateny, mafimafy ny lohateny amin'izao, androany moa izany omeko ny daty satria androany hanaovako ny enregistrement dia ny ny alahady, alatsinainy azafady, 25 ny volana desambra 2023, 25 décembre 2023. Dia androany izany no nasain'ny Tompo indray, nasain'ny Fanahy Masina hifampizara amintsika ny Tenin'Andriamanitra, dia ny lohateny nomeny ato hoe, Tonga ankehitriny ny fahatezeran'ny Tompo. Tonga izany ny fahatezeran'ny Ray, ilay Ray any an-danitra, ilay Tompo, ary ny fahatezeran'i Jesosy Kristy koa izany araka ilay efa notenenintsika teo, tonga satria izao no andro farany. Ny andro farany averina foana tsy ilay hoe farandro, ary ny andro farany tsy hoe iray andro dia tonga ilay farany fa ny fotoana farany izao efa fotoana hiverenan'ny Tompo. Dia hivavaka isika hametrahantsika ny Teny izay ifampizaran'ny Fanahy Masina. Hivavaka isika tompoko. Eny ry Andriamanitra Ray, ry Jesosy Kristy Tompo Fanahy Masina, midera manome voninahitra Anao izay ary mankalaza Anao amin'izao fotoana izao. Manantona Anao indrindra indrindra amim-panetren-tena ary indrindra mifona eo anatrehanao mandrakariva amin'ny tsy fahamendrehana rehetra. Raha maheno ny lohateny izay Tompo a dia matahotra ary indrindra menatra eo anatrehanao satria tonga tokoa, raha tonga ny fahatezeranao a, tonga ny fitsaranao, averinao izany ary ho avy ianao, ho avy haka ny olonao hitsara izao rehetra izao a, dia amim-pahatezerana satria tsisy manao marina hozy ianao na dia iray ary izay, ka izany no hifonana aminao mandrakariva mangataka ny ranao soa hanadio tanteraka ny tenako, ny ny fiainako manontolo, ny fisainana, ny ataoko rehetra dia mangataka ny ranao Jesosy. Narotsakao teo amin'ny hazo fijaliana hanadio tanteraka hanavao ny fiainako aho ary dia ranao handory ihany koa izay tsy anao rehetra ao anatiko, n'inon'inona endrika aretina, valan'aretina ary n'inona fikasan'i satana hanapotika sy hampihemotra Tompo a. dia foanako amin'ny anaran'i Jesosy Kisty izany ary roahana amin'ny anaran'i Jesosy ho any amin'ny farihy mirehitra afo. Fa aoka Ianao no hanjaka tanteraka, aoka Ianao no hiteny, hanambara aminay indray ny sitraponao, dia mitenena Tompo fa voniko hihaino izay an, misaotra Ray an, amin'ny anaran'i Jesosy Kisty, Amen. Amen. Araka ilay tenintsika teo izany an, dia ny hoe tonga ankehitriny ny fahatezeran'ny Tompo. Mety azo lazaina koa hoe ahoana no hialantsika ny amin'ny fahatezerana ho avy na ny fahatezeran'Andriamanitra, ny fitsaran'Andriamanitra ihany koa izany. Vakintsika aloha izany ny ao amin'ny Lioka toko fahatelo, ny andininy fahafito ka hatramin'ny fahasivy izay no tenin'Andriamanitra voalohany izay hitondrantsika azy vakiana amin'ny anaran'i Jesosy. Na vakiko ihany aloha izany ny andininy fahafito ihany amin'ny anaran'i Jesosy an. Fanambaran'i Jaona mpanao batisa. Hoy izy tamin'ny vahoaka izay nankeo aminy mba hataony batisa, Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Izany an, tena mampatahotra izany ary mampieritreritra olona vonona nanolo-tena satria rehefa nitory moa izany i Jaona mpanao batisa nialoha lalana an'i Jesosy dia ny fitoriana nataony dia batisan'ny fibebahana, nitory ny batisan'ny fibebahana. Izany batisan'ny fibebahana izany dia olona lehibe izay naheno ny fitoriana izay Jiosy, Jiosy no tena nitoriany teto ny ankabeazany, no naheno ny fanambarany hoe mialà amin'ny fahotanareo, mibebaha nareo. Dia resy lahatra hoe inona no tokony hataonay dia atao batisa, atao batisa amin'ny rano. Teo amin'ny ranon'i Jordana i Jaona nanao batisa an'ireo olona ireo. Ireo izany olon-dehibe dia natao batisa, najoboka tao anaty rano mihitsy. Dia rehefa vonona kosa ry zareo satria nahatsapa hoe tsy mendrika, ny sasany moa izany tena resy lahatra fa ny sasany mety nanaraka fotsiny ny besinimaro. Io izany efa mampitandrina sady ny Tompo eto hoe aza manara-drenirano fotsiny. Manaraka ny besinimaro fotsiny izany ny sasany an, hoe natao batisa ao amin'ny fiangonana misy ny ray aman-dreniko na ao amin'ilay fiaraha-mivavaka eto an, misy fanaovana batisa dia andao koa mba atao batisa. Eto moa izany dia efa tsy tenenina intsony ny atao hoe batisa amin'ny zaza. Zaza tsy mahafantatra n'inon'inona, tsy nandray akory ny Tompo dia tonga dia efa atao batisa. Tokony hieritreritra izany tsika hoe tena batisa marina ve ny batisan'ny zaza satria eto rehefa resy lahatra ilay olon-dehibe dia nakeo amin'i Jaona hoe atao batisa. Kanefa ny tenin'i Jaona indray ohatran'ny hoe mandroaka an-dry zareo hoe mialà teo ary nareo fa inona no alehanareo aty? Ry taranaky ny menarana, iza no nanoro hevitra anareo handositra ny fahatezerana ho avy? Izany hoe misy fahatezerana ho avy, ho avy, mila mandositra. Handositra ny fahatezerana ireo, izany hoe io fahatezeran'Andriamanitra io rehefa ho avy Andriamanitra ho tezitra dia mila mandositra izany ny fahatezeran'Andriamanitra. Ahoana ny ahafahanao mandositra ny fahatezeran'Andriamanitra? Izay ilay fanontaniana napetratsika teo, hoe tonga ankehitriny ny fahatezeran'Andriamanitra, ahoana ny ahafahantsika mandositra amin'izany? Tsisy olona afaka handositra ny fahatezeran'Andriamanitra fa inona no tokony hatao? Dia araka ny teny teto hoe andeha atao batisa aloha. Fa ny valin-teniny, efa ameko sady moa izany ny valin-teny nataon'i Jaona eto hoe andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy hoe koa mamoaza voa mendrika ny fibebahana, izay aloha izany no natao. Mila mamoaka voa mendriky ny fibebahana. Ho hitantsika eo any amin'ny Apokalypsy toko faha 22 hoe inona moa izany ilay voa tokony ho raisintsika ihany koa, ialana izany ny tsy tokony ho izy koa. Dia ho raisiko kely izany ny ao amin'ny teny mahazatra, satria izay izany no tsy ambara intsony ankehitriny. Eto izany tenenina, tonga amintsika ankehitriny ny fahatezeran'Andriamanitra. Dia betsaka no miteny hoe tsy misy fahatezerana izany fa aleo izay hanara-po amin'ny fiainana ihany. Amin'izao andro faran'ny taona izao, Satana dia tena tonga mihitsy amin'ny fahatezerany koa na amin'ny fifaliany ihany koa. Satana anie rehefa maka ny olona amin'ny amin'ny fahafatesana handeha ho any aminy dia faly izy. Fa izy koa tsy mitsititsity rehefa maka anao fa amim-pahatezerana ny isintomany anao ao fa mila mitandrina izany tsika hoe ho any amin'Andriamanitra. Tsisy afa-tsy roa izany no alehantsika na mankany amin'Andriamanitra tsika na mankany amin'i Satana dia na mankany amin'ny any an-danitra izany any amin'ny paradisa na mankany amin'ny afobe miaraka amin'i Satana. Dia araka ilay teniko teo hoe ny teny mahazatra ny olona dia ny teny ohatran'ny hoe fampaherezana hoe Andriamanitra anie mamindra fo, Andriamanitra fitiavana, izay izany apetraka foana. Dia manara-po fa io Andriamanitra io mora miova izy io, tsy tena masiaka izany Andriamanitra io fa ataovy ihany ny fiainanao sy ny fahadalana rehetra izany. Raisintsika sady ny eo amin'ny Joela. Joela toko faharoa andininy faha-13. Io moa izany mitovy amin'ny ao amin'ny Salamo ihany ny zavatra teneniny. Joela toko faharoa andininy faha azafady andininy faha-13. Lasa tsy nomaniko izy io fa mitovy ao amin'ny Salamo. Ny amin'ny Salamo izany no raisintsika satria mitovy ihany ny teny izay ambara izany ny amin'io amin'ny Joela toko faharoa andininy faha-13 ao. Ny Salamo manambara anazy, ny Salamo be dia be moa izany ny teny mitovy amin'ity teny ity izay miteny fa hoe Andriamanitra mamindra fo, mamela heloka foana dia ho hitantsika amin'ny Salamo 145, andininy fahavalo, Salamo faha-103, andininy fahavalo, Salamo faha-86 andininy faha-15. Izany rehetra izany mitovy amin'ilay teny amin'ny Joela toko faharoa eo izany andininy faha-13 sy any amin'ny boky hafa. Satria betsaka ny mpaminany efa nambara an'ilay izy izany fa ny Salamo faha-103 ny andininy fahavalo no novakintsika sy ny fahasivy. Hovakintsika eto izany ahoana ny teny izay ambara. Ito moa izany matetika hoe ambara rehefa tonga ny olona any amin'ny fiaraha-mivavaka dia asaina mitsangana hoe rehefa nibebaka ianao na rehefa tsy hoe mibebaka moa izany fa rehefa nanaraka ny fotoana ianao dia mandohalika, tsisy fandolihana koa ary indraindray fa rehefa hoe naheno tenin'Andriamanitra dia mitsangana dia mipetraka dia mihira Dia tonga ny tenin'Andriamanitra hoe, Mitsangàna handray ny tenin'ny famelan-keloka, hozy izy. Fa izao no tena tenin'ny Tompo. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy izany ny Salamo faha-300 andininy fahavalo hoe, Mamindrà fo amiko, azafady, mamindra fo sy miantra ny Tompo. Izay izany tena tian'ny olona mihitsy izay, hoe ny Tompo ilay Andriamanitra, ilay Ray any an-danitra izany mamindra fo sy miantra. Ny Tompo mahari-po sady be famindram-po. Izany hoe rehefa manao ny fahotana, ny fahadalana, dia tononina io teny io dia mihevitra isika fa afaka ny fahatezeran'Andriamanitra satria Izy hoy isika hoe mamindra fo sy miantra ny Tompo, mahari-po sady be famindram-po. Tsy mifandahatra mandrakariva Izy na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Ajanontsika eo ihany. Hoe tsy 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 mitahiry tsy mifandahatra mandrakariva izy fa na mitahiry fahatezerana mandrakizay. Izany hoe tezitra ny Tompo. Tokony ho tezitra izy fa tsy mitahiry fahatezerana mandrakizay fa io ilay fahatezeran'ny Tompo io no tsy ambara. Io izany tsy lazaina mihitsy fa amin'izao andro faran'ny taona, araka ny teniko teo hoe fa 25 ny volana desambra no hanambarako hizarako an'izao tenin'ny Fanahy Masina izao dia amin'izao mihitsy no tezitra Andriamanitra amin'ny fahotana, amin'ny tsy fahatokiana fahadalan'ny olona, fahadalana moa izany ny 25 desambra dia fantatsika mihitsy hoe andro fankalazana izay heverin'ny kristianina maro hoe hankalazana ny nahaterahan'i Jesosy Kristy teo amin'ny hazo fija tao Jesosy Kristy izany fa tsy teraka tamin'izany izy na ny andro na ny daty dia tsy teraka tamin'izany izany izay ilay hoe ho lazay vakiana amin'ny Apokalypsy hoe aza mandainga, ny tia lainga sy ny mpandainga hozy izy dia atsipy any amin'ny farihy afo. Fa raha lainga izany no anarahantsika ny Tompo, no ankalazantsika an'izany hoe fahaterahana izany dia ho anisan'ny lasa mankany amin'ny afobe tsika. Ny anankiray koa dia ny tenin'ny Tompo. Ny anankiray manamarina koa hoe, fa maninona moa izany no tsy mankalaza ny nahaterahan'i Jesosy? Jesosy rehefa niteny tamin'ny mpianany dia izao aho, izao hozy izy no atao fahatsiarovana ahy, dia ny fandraisana ny fanasan'ny Tompo izany. Rehefa niara-nilatabatra tamin'ny mpianany izy dia izay ny teniny, izao no atao fahatsiarovana ahy. Fa tsy misy teny izany ao amin'ny Baiboly hoe tsarovy ahako, ankalazao ny anniversaire naterahako. Ary amin'ny baiboly, indrindra any amin'ny testamenta taloha any tsisy izany hoe fankalazana anniversaire izany hoe andao ankalazaina ny anniversaire n'i Abrahama, ny anniversaire naterahan'i Mosesy, ny anniversaire naterahan'i Elia, ireo mpaminany, na ny anniversaire n'i Davida ary izay heverina hoe mpanjakan'ny Israely. Tsy nisy fankalazana an'izany. Tsy nankalazaina ny anniversaire naterahan'i Jaona, na i Jaona Mpanao Batisa na ilay Jaona anankiray ao amin'ny mpianatr'i Jesosy. Tsisy fankalazana anniversaire mihitsy izany fa dia misy antony. Izay hitantsika amin'izao fotoana izao moa ny vokany dia ny resaka hoe fanomezana cadeau, resaka fampiretana ny jiro, mividy jiro ny olona, mandany vola amin'ny resaka haingon'ny trano, ny fitafiana ivelany fa tsy mikarakara. Raha reny vola reny a, azontsika tenenina angambany izany raha ataoko angamba fa tsy mitovy hevitra amiko ianareo, tsy handà an'izany marina hoe ah mahafinaritra ny maso, mahatsara ny fiainako, fa raha ny vola lany amin'ny fanomezana izay matetika ary hoe tsy ilain'ilay olona akory. Na ny vola lany amin'ny resaka hoe fandaniana amin'ny jiro, ny zavatra vidiana ka omena ny olona sahirana sy mahantra, efa afaka ny fahantrana sy ny fahoriana ety amin'izao tontolo izao. Fa izay izany ao anaty fonosana kely, entre parenthèses hozy tsika, hoe tsy mitahiry fahatezerana hozy izy izy mandrakizay. Fa ho avy, izany hoe efa nisy fahatezerana napetraky ny Tompo izany amin'izao fotoana izao, tonga ny fahatezerany noho ny fandavan'ny olona ny teniny. Izay izany no tenenintsika teo hoe tian'ny olona ny miely amin'izay hoe tsy mitahiry fahatezerana izy izy, mamindra fo sy miantra, mahari-po sady be famindram-po. Tena izany ilay Andriamanitra io fa raha miziriziry tsika, mitohy amin'ny fahotana, amin'ny fahalemena, amin'ny heverintsika hoe izay olona ka olombelona ka solafaka foana dia ho avy satana hanararaotra an'izay ka dia raha tonga ny Tompo ao anatin'ny fahotantsika izany amin'ny fahalementsika izay araka ny tenintsika dia satana no faly satria any tonga dia mivatana any aminy izany ny olona tahak'izay. Hojerentsika ny tenin'Andriamanitra amin'izany milaza amin'izany hoe fahatezerana izany. Dia efa hitantsika koa avy eo hoe inona moa ilay vokany rehefa tena tezitra ny Tompo izany fa hovakintsika aloha izany hoe aiza daholo no misy ny teny ny fahatezerana. Ny teny fahatezerana anankiray izay efa nomaniko ato, ny anankiray izay mety tsy hovakintsika aloha amin'ny Mpitsara toko faharoa. Mpitsara toko faharoa andininy faha-14. Fa ny hovakintsika dia ny eo amin'ny Isaia toko faha-25, toko fahadimy andininy faha-25 azafady. Hoe ahoana moa izany Andriamanitra izany rehefa tezitra? Isaia toko fahadimy andininy faha-25, vaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Koa izany no irehetan'ny fahatezeran'ny Tompo amin'ny olony, sy anaingany ny tanany aminy ka melezany azy. Dia mihorohoro ny tendrombohitra, ary ny fatin'ny olona dia tonga tahaky ny fako eny an-dalambe. Kanefa na eo aza izany rehetra izany, dia tsy mbola afaka ihany ny fahatezerany, fa mbola miainga ihany ny tanany. Hitantsika an'izany fa mampatahotra ny fahatezeran'Andriamanitra. Inona hozy izy no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra? Ny fandehanan'ny olona amin'ny fanompoan-tsampy, amin'ny filazana amin'izao fotoana izao dia izay zavatra heverina fa ratsy no atao hoe tsara indray. Fa raha manao ny tsara ianao, mety ianao indray ary no tafiditra any am-pigadrana. Ary tena izany mihitsy ary no tena zavatra misy. Fa le olona manao ny ratsy, mandainga, mahavoavidy vola ny mpitsara sy ny fitsarana dia izy indray no tafa, ta, no mandeha afaka soamatsara fa ianao izay mandeha amin'ny fahamasinana, amin'ny fahamarinana, izay no tafiditra any amin'ny figadrana. Izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Dia araka ny hitantsika koa hoe raha manohitra ny amin'izao fotoana izao raha miteny ianao na manambara fa tsy tsara ny fiarahan'ny lahy sy ny lahy sy ny vavy sy ny vavy dia ianao no enjehina sy hogadraina fa tsy maintsy manohana izany, izay olona manohana izany no heverina fa hoe mandeha tsara araka ny fiarahamonina. Izany izany no mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra. Dia izy, inona mahatonga an'azy koa eto hoe, izay mahatonga an'azy hoe, amin'ny anaran'i Jesosy andininy faha-25 hoe, Koa izany no irehetan'ny fahatezeran'ny Tompo amin'ny olony, sy hanaingan'ny tanany aminy ka hamelezany azy, dia mihorohoro ny tendrombohitra ary ny fatin'ny olona dia tonga tahaky ny fako eny an-dalambe. Izany fahatezeran'Andriamanitra izany an! Hitantsika, izay ilay hoe andro farany amin'izao fotoana izao an, efa tonga ny Tompo hitsara ny olona amin'ny fahatezerany indrindra indrindra rehefa tsy miova ny olona tahaka ny nataony tamin'ny andron'i Noa, tamin'i Sodoma, dia ho faty ny olona. Ary araka ny resakantsika teo dia Satana dia faly satria andeha ho any aminy. Izay izany mahatonga an'ilay izy hoe Andriamanitra mbola ao anatin'ny famindram-pony. Hatramin'ny nahatongavan'i Jesosy izany dia namindra fo Izy hanambara amin'ny olona hoe, Tongava, mialà amin'ny fahotana, amin'ny faharatsiana, minoa ilay Zanak'Andriamanitra, minoa fa misy ilay Andriamanitra, velona ilay Andriamanitra, velona ilay Jesosy Kristy, misy ny Fanahy Masina. Fa raha ny olona moa izany tsy mety mino dia ho tonga ny fahatezeran'Andriamanitra ka hihorohoro ozy izy ny tendrombohitra hamely azy ny tanany. Ary ny fatin'ny olona dia ho tonga tahaky ny fako eny an-dalambe. Hitantsika ny zavatra maro miseho ankehitriny, tondra-drano, ny horohorontany, ny loza voajanahary, ny famonoan'olona, sy ny zavatra maro. Ka izay no mila hitandremantsika. Eto dia tena mbola mampieritreritra kanefa na amin'ny anaran'i Jesosy hoe kanefa na eo aza izany rehetra izany dia tsy mbola afaka ihany ny fahatezerany fa mbola miainga ihany ny tanany. Eo izany no mahatonga ny teny izay ifampizarantsika hoe tonga ankehitriny ny fahatezeran'Andriamanitra. Na dia efa eo ary ny fatin'ny olona sy ny zavatra miseho, ady hitantsika, famonoana, dia mbola miainga ihany ny tanany, ny tanan'Andriamanitra rehefa miainga dia tena mamono. Fomba famonoany moa izany araka ny teny hoe voajanahary teo fa rehefa maniraka ny anjeliny koa izy dia fantatsika ny namonoany ny lamatoa tany amin'ny tany Egypte tamin'ny namoahany ny zanak'Israely. Hanamafisantsika ny fahatezeran'Andriamanitra eo amin'ny Isaia toko faha-30, ny andininy faha-27 sy ny faha-28. Vakina amin'ny anaran'i Jesosy. Indro avy any an-dan, azafady, indro avy any lavitra any ny anaran'ny Tompo. Mirehitra ny fahatezerany sady mavesatra no mandrahona. Feno fahatezerana ny molony ary tahaka ny afo mandevona ny lelany. Hitantsika eto fa mampatahotra izany. Rehefa teny feno fahatezerana ny Tompo amin'ny fandrahonany dia tahaka ny afo mandevona hozy izy ny lelany. Raha miteny Andriamanitra io dia mandoro, afo mihitsy izany no mandoro. Andininy faha-28 amin'ny anaran'i Jesosy, Ny fofonainy tahaka ny riaka ny dia manafotra hatreny am-bozona. Hanivana ny firenena amin'ny sivana fandevonana izy, azafady, hanivana ny firenena amin'ny sivana fandevonana izy, ho lamboridy mampivily eo amin'ny valanoranon'ny olona izany. Hanivana ny olona izy. Izany hoe izay izany no dikan'ilay hoe sivana eto hoe mandeha araka ny fahamasinana ve ianao, handeha araka ny fahamarinana. Efa vonona ve ianao, efa ao anatin'izany ve isika ankehitriny fa hanivana izy ary ho tonga amin'ny fahatezerany. Ho raisintsika, hiverenantsika ilay ao amin'ny any amin'ny Lioka toko fahatelo teo. Tohizantsika amin'izay izany Lioka toko fahatelo. Inona ary no tokony hataontsika mba hialana ny fahatezeran'Andriamanitra? Andininy fahavalo amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Koa mamoaza voa mendrika ny fibebahana, ary aza miteny anaka-po hoe, Manana an'Andri Abrahama ho rainay izahay, fa lazaiko aminareo fa Andriamanitra mahay manangana zanaka ho an'i Abrahama amin'ireto vato ireto. Eto izany dia misy mieritreritra araka ilay efa tenintsika teo hoe misy mihevitra fa izay dia ao anatin'ny anaram-piangonana, izay dia efa mpanao an'izao ny ankohonana, ny ray aman-dreny, ny razana dia izao no nataony ny amin'ny resaka hoe fanarahana ny Tompo. Fa ny tsirairay no ho hitan'Andriamanitra. Tohizantsika izany amin'ny andininy fahasivy amin'ny anaran'i Jesosy. Indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky, koa ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara dia hokapaina ka atsipy any anaty afo. Izay izany ilay tsirairay hoe mamoa voa tsara. Izay ilay hoe mamoa voa mendrika ny fibebahana. Voa tsara izany dia ny fibebahana. Izay mahatonga an'izy hoe rehefa manantona ny Tompo dia ambaran'ny olona, mahazatra ny olona ary tian'ny olona ilay hoe mamindra fo sy miantra, andao hidera e! Andao tsika hidera, andao tsika hankalaza an'Andriamanitra, fa matetika tsy eo Andriamanitra, tsy mihaino izany fankalazana izany ny Tompo satria tsy manantona ny Tompo amin'ny fibebahana, ilay olona izany ny fitondran-tenany, ny fahadalany ataony ihany, fa rehefa tonga eo izy hoe tafahoana amin'ny be sy ny maro dia afaka midera, afaka mankalaza ny Tompo. Ny Tompo mahita ny fo sy ny voa fa ny zavatra fiderana ataontsika izany tsy henoiny akory ary fa efa miandry ny fahatezerany satria ny fahotana sy ny heloka anareo izy izy no mampisaraka anareo amin'ny Tompo. Ka zay zany hoe indro efa mipetraka eo amin'ny fototry ny hazo sahady ny famaky. Zay le hoe zao no andro farany a, efa mipetraka ny famaky a, hikapa. Ny hazo rehetra izay tsy mamoa voa tsara ozy dia kapaina. Voa tsara raha averina foana ilay voa mendriky ny fibebahana, mila mibebaka foana tsika ny amin'ny nataontsika, ny amin'ny niraisin'ny tanana, nalehan'ny tongotra, nijeren'ny maso, nihenoin'ny sofina, ny fisainan'ny fontsika, ny zavatra maro izay nataontsika dia ibebahana ary ialana ny fibebahana fa ny fampianarana maro ny amin'izany dia manao todik'ivoho ny amin'ny fahotana, miala tao ianao, izay ilay hoe zanaka, ilay zanaka adala moa izany iny no fampianarana ilazantsika azy. Niala izy, fantany fa ratsy ny zavatra nataony dia niala tao izy fa nalehany niverina tany amin'ny rainy. Zay a, zay tahaka izay koa tsika rehefa hoe ao anatin'ny fahotana, ao anatin'ny fahadalana, mila miala ao anatin'ny loto, ao anatin'ilay fahotana sy ny faharatsiana tahaka ny hoe niarahan'ny sakafo tamin'ny kisoa, izany hoe nihosona tao amin'ny fahalotoana fa mila miala tao tsika dia manapa-kevitra miala miverina amin'Andriamanitra, dikan'ilay miverina amin'Andriamanitra dia inona hozy izy? Atao batisa dia handositra ny fahatezerana ho avy. Mba tsy ho azo ho azon'ny fahatezerana dia mibebaha atao batisa amin'ny anaran'i Jesosy dia hiala ny fahatezeran'ny Tompo. Novakintsika ny vokatry ny fahatezerana. Io izany matetika hoe tsy tsy hita ilay izy, tsy hita maso, dia hany ka tsy na tsy amba tsy lazaina foana ka hany ka Ohatran'ny hoe lavitra na tsy misy, heverina tsy misy ary ny fahatezeran'Andriamanitra, fa ny zanak'Israely dia tena niaina tamin'izany, fantatsika tsara ny zanak'Israely rehefa miala amin'Andriamanitra, rehefa misaraka amin'ny Tompo dia tonga ny fahatezeran'Andriamanitra dia tratra ao anatin'ny fahababoana. Teto moa izany dia nibaboana tany amin'ny any amin'ny Babylona mihitsy izy. Rehefa niala ny tanan'Andriamanitra dia ny fahavalo no nanjaka. Ao amin'ny Fitomaniana, Jeremia, Jeremia no nanoratra ny Fitomaniana izany rehefa tonga tany amin'ny fahababoana, izay teny nomen'ny Fanahy Masina azy ho an'ny Israely izay babo tany Babylona izany. Dia vakintsika fohy izany aloha ny Fitomaniana toko voalohany, ny andininy voalohany sy faharoa, Dia tohizantsika ny andininy faha-21 fa ahitantsika hoe ahoana ny vokatry ny fahatezeran'Andriamanitra. Eto izany zavatra niainan'ny Jerosalema, ilay Jerosalema izay tanàna nofidin'Andriamanitra, hoe tena raha ny tokony ho izy, ao ny itoeran'ny Tompo. Fa eto amin'ny lohatenin'ny Baiboliko eto dia hoe Jerosalema ilay mpitondra tena nafoy. Mpitondra tena, hoe tena olona efa nisarahan'Andriamanitra dia mbola nafoin'Andriamanitra ihany koa. Vakiana amin'ny anaran'i Jesosy, indrisy, mitoetra manirery izao ilay tanàna feno olona. Tonga toy ny mpitondra tena izy, ilay nalaza tamin'ny firenena sady andriambavy tamin'ny fari-piadidiana samihafa, dia manjary miasa terivozona. Izay no vokatry ny fahatezeran'Andriamanitra, vokatry ny fahotana rahateo izany fa aza gaga tsika raha hoe mandalo amin'izany fiainana izany asa terivozona ao amin'ny fitondran-tena ao anaty hoe manirery ozy izy, lasa miala amintsika ny voninahitr'Andriamanitra dia tonga ny fahatezeran'Andriamanitra amin'izany. Andininy faharoa amin'ny anaran'i Jesosy. Mitomany mafy izy amin'ny alina ary ny ranomasony dia manorika amin'ny takolany. Izay rehetra tia azy dia tsy mba misy mampionona azy. Ny sakaizany rehetra dia efa nivadika taminy ka tonga fahavalony. Izay fahatezeran'Andriamanitra hoe tonga ny fahatezeran'Andriamanitra fa maizany dia na ny namanao, namantsika izay heverantsika fa namana akaiky ary lasa fahavalo. Izay ihany koa mila mitandrina hoe miantehatra amin'ny olona, mitoky amin'olona fa ny olona mety miova. Araka ilay teny teo izany hoe marina Andriamanitra hoe mamindra fo sy miantra fa rehefa tonga ny fahatezerany dia miantra amintsika koa. Enga anie mba tsy ho amintsika izao ny hahatongavan'ny fahatezeran'Andriamanitra fa mba ho tonga saina tsika dia hiala amin'ilay fahatezerana ho avy araka ny tenin'i Jaona, andeha hibebaka tsika ary koa andeha hatao batisa. Hamaranantsika ny fampielezana androany dia raisiko ao amin'ny Apokalypsy toko faha-22. Io izany dia averin'ny Tompo foana tato ho ato, araka ny teny foana hoe ho avy ny Tompo, ho avy Jesosy an. Raha tsy manambara ny fiavian'i Jesosy ny fiaraha-mivavaka misy anao dia mieritrereta raha hiteny foana Izy ny amin'ny fahasoavana, ny amin'ny fitahiana sy ny amin'izao fiainana izao dia mila mieritreritra isika fa amin'izao no fahatezeran'Andriamanitra tonga amin'ny olona tsirairay avy, tonga amin'ny firenena mandà Azy, ny olona manompo sampy, ny mpijangajanga, ny mandainga araka ny hovakintsika eto rehefa avy eo dia ho lavin'ny Tompo ary ho tonga ny fahatezerany araka ny teny teo fa eo am-pototry ny famaky, eo am-pototry ny hazo ny famaky, azafady, hikapa izay tsy azy rehetra, izay tsy mamoa voa tsara dia mamoa voa ny fibebahana. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy hamaranantsika azy ny ao amin'ny Apokalypsy toko faha-22 manomboka amin'ny andininy faha-12 ka hatramin'ny faha-15 amin'ny anaran'i Jesosy hoe, Indro avy haingana Aho ary entiko miaraka amiko ny valisoa avy amiko, mba hamaliako ny olona rehetra araka ny asany avy. Eto izany dia araka ny asantsika ny tsirairay avy ilay hoe mamoa voa mendrika ny fibebahana. Izao no Alfa sy Omega, ny voalohany sy ny farany, ny fiandohana sy ny fiafarana. Sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina sy hidirany amin'ny vavahady ao an-tanàna. Izay ilay manasa ny akanjony hananany fahefana amin'ny hazon'aina, izay ilay mibebaka, mangataka ny famindram-pon'Andriamanitra mba tsy hihatra ny fahatezeran'ny Tompo, ary vonona hiandry ny fiverenan'ny Tompo ao anatin'ny fahamasinana sy fahamarinana. Andininy faha-14 amin'ny anaran'i Jesosy. Sambatra izay manasa ny akanjony mba hananany fahefana amin'ny hazon'aina sy hidirany amin'ny vavahady ho ao amin'ny tanàna, fa any ivelany ny alika, ny mpanao ody ratsy, ny mpijangajanga, ny mpamono olona, ny mpanompo sampy ary izay rehetra tia lainga sady mandainga. Araka ny tenintsika teo, betsaka ny lainga aparitaky ny olona amin'izao fotoana izao. Mila fantarintsika inona marina moa no atao hoe lainga. Izay rehetra tia lainga koa izany, ianao izany efa fantatra hoe lainga dia tianao ilay lainga, manaraka ny besinimaro ianao dia any ivelany ozy izy, ary any ozy izy no misy ny farihy afo any no dorana, tsy tafiditra amin'ilay vavahady izany, tsy tafiditra ao amin'Andriamanitra, dia ny tia lainga sady mpandainga. Misy ny efa mandainga, misy koa ny tia lainga manaraka ny mpandainga izany any ivelany, mitovy amin'ny mpijangajanga sy ny mpanompo sampy sy ny mpamono olona ozy izy, ary ny mpanao ody ratsy. Ny alika, izany rehetra rehetra izany dia tsy tafiditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra ka dia mandosira ny fahatezerana ho avy mba tsy ho tsika no hahatongavan'ny fahatezeran'Andriamanitra fa hamindra fo amintsika tokoa Izy ka dia enga anie tsika tsirairay avy handroso amin'ny fibebahana, handroso amin'ny fanaovana batisa ihany koa dia misaotra ny Tompo tsika dia manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy raha sitrapon'ny Tompo moa izany dia mbola hitohy ny fampaherezana izay hifampizarantsika izay omen'ny Fanahy Masina. Manao veloma anao amin'ny anaran'i Jesosy. Aleloia. Amen.